Catherine ve? Ie. Hay, dia mifankahazo tsara ve nareo? Bien sûr. Indray kosa aloha akia tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy aho hoe nisy teo izy fa raha tsy izany an. Ka tsy ny olona rehetra izany koa no mendrika ho reny e. Io indray ndry aza miteny an'izany akia. Tena marina izany. Fa hitondrako kely an'ity nareo, azafady indrindra. Sahirana akia ndry a. Ho teny ho entiko anareo anie akia ireo dia aroso ndry ho anay indray. Tsy misahirana izany aho madama. Za ve no diso sa ohatry ny masiaka be amin'i Madame Alisoa izany ndry? Fa ino akia mahatonga an-dry mandinika be an'io tasy io, tsy tasy maloto ve io e? Io foana no dinidinihan-dry eo. Mandinika ny hatsaran'izy tsika izy a! An? Tsara tefy a! Humm. Tafa ihany ki tsika ry Alisoa keliko. Efa tena zay mihitsy io ataoko io zao ka! Jery ny avenir an'le zaza tsara. Tsy tena mangatsiaka? Humm. Ça va. Somary mangidihidy fa tsy manino. Tic tac tic tac. Tsisy olona tsy vita voavidim-bola zany kay. Vola anie ny eto amin'ity fiainana ity vao miteny. Toloran-dry vola ireo dia manaiky. Indray aho hoy. Aleo aloha andramana. Mety ity ireo. Zaran'ireo aho raha misy asa kely azony ataoko. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoka batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mety ko ireo. Zaran'ireo aho raha misy asa kely azony ataoko. Za aza izao mbola hieritreritra ry kala hoe inona kiraro anaovako amin'io akanjo io. Kiraro? Le escarpin mainty iny kia anaovana? Mety miaraka amin'io tsara iny. Marina tokoa kisa izany. Fa manina koa nefa moa izany tokony tena censé ahalala an'izay tena paozin-dry amin'izany e. Sikala koa izany be kizitina be tsy. Fa mampiomehy anahy akia ny ankizy ao am-piasana ao e. Ry Kala Nadia izany hono hampanjaitra akanjo mihitsy amin'io fotoana io. Fa tsy mandany vola amin'izany, ny eo ihany ny avadibadika. Ary mampiomehy anahy amin'zareo a! Kofokofoka be ery, manomanomana be nefa ny paozy tsy dia tena hitako loatra hoe mankaiza. Mbola hitako hoe nenaha foana ihany aloha no tsara. Ary inona akia mahafalifaly be indray androany? Efa manakaikikaiky ny fahasambarana re tsy a! Fa misy inona indray? Efa noteneniko an-dry mihitsy. Tadidin-dry ilay resak'tsika roa iny hoe misy plan-ko. Plan vaovao hitako indray. Hay ilay plan tsy mety teny an-dry anah mihitsy e. Ie. Mba kely sisa dia tonga ny fotoana. Dia inona anefa ilay izy? Teneno amin'izay. Aleo aloha ho tanteraka dia hitan-dry eo. Hitan-dry eo indray ary ko. Tsy maintsy izany foana moa ilay izy. Mba kely sisa hoa, miaritra kely fotsiny. Rehefa lany ity dia ndao hatory amin'izay. Ah, tsy za reraka be aho izany izao a. Hitako mihitsy kala ny ohatran'ny be kizitina izany teo. Tsy moramora ilay mitaiza e. Hey, Fatou ndry. Bonjour ndry. Bonjour monsieur. Ça va ve monsieur zany? Ohatran'ny reradreraka be zany. Tena ohatran'ny tsy nahita tory mihitsy akia hatry ny alina. Tena tsy natory mihitsy hatry ny alina. Fa ahoana? Hum. Soloiko izao ka, aoka izao. Fa momba ny inona anefa izany e? Ah, resaka eny an-trano koa ve dia ho tantaraiko an-dry e? Andray kosa, fa maninona kosa? Ka resaka any an-trano, izay no tena atao hoe resaka anay manokana ilay izy. Ahoana akia ny hitantarako an'izany an-dry mba mba asiana limite ihany koa ny zavatra tokony hifampiresahana na dia izany aza. Eny e, marina aloha hoe tokantrano tsy hahaka fa raha mba misy kosa ve zavatra afaka hanampiako ho an'i ramose, raha azoko atao dia afaka manampy foana aho e! Sady madama koa tsara fanahy be amiko mihitsy, nanampy anah foana izy. Na za ara ohatry ny menatra anazy izany ny amin'ny zavatra nataoko taloha ireny. Nefa ny fitiavana koa tsy mametra. Ka zao re, ohatran'ny tsy en forme akia Noro. Zay no mampalasa saina be anah. Marary? Marary inona? Tsy ara-batana aloha. Efa tany amin'ny dokotera ve nareo? Tena efa tany amin'ny dokotera izay fa tena ilay izy koa nefa ny tena tsy ara-tsaina ihany koa efa tena tsy fantatro, mety reraka be loatra angamba no nahatonga anazy manao an'izany hoe tena za mieritreritra mihitsy hoe reraka ve izy iny no mahatonga anazy tsy en forme ohatran'iny, tsy nahita tory mihitsy hatry ny alina tontolo. Tsy ara-tsaina hozy ianao? Tena tsy ara-batana tsy. Rehefa sady tsy ara-batana no tsy ara-tsaina izany dia mety ho inona izany no manjo azy? Tena tsy haiko akia. Tena vaky ny saiko. Dia inona izany ny ataony amin'izao? Ah, dia inona moa no nataony fa dia asaina sy mama maka repos fotsiny ao an-trano ao izy. Hoe manao repos angamba mety amin-dry. Dia asiana manao repos, matory, tolorana sakafo ambony fandriana sy ny rehetra rehetra. Tena aleo mihitsy izy maka aina. Izany ve? Mampalahelo izy an. Ahoana koa ary izany? Inona izany an? Fa sao dia tsy mety aminy ilay manao repos e? Sanatria sao dia hampihombo aretina hafa indray? Sao dia hoe mila manao activité kely foana ihany izy e? Tsy Eny, tena tsy haiko, tena tsy hitako mihitsy, tena zavatra izay tokony tena ho raisina izany akia, tena io mampavaky saina anah io. Tsy vitan'ny hoe tsy mahita tory fotsiny ianao hoe tsy matory ohatran'ny olona tsy matory fa tena miasa saina be vao may miara miampy amin'ilay torimaso tsy ampy an. Jerena izy tena tsy fantatra hoe inona no mahazo anazy. Mampalahelo, tena kivy tanteraka aho. Mampalahelo marina ianao izany. Na izy koa ary hitako hoe mampalahelo. Tena Grave le mahazo fa dia tsy ity izy ity moa fa dia. Tena manahirana izany ramose a! Hitako ianao ohatran'ny reradreraka be mampalahelo. Ah, fa misaotra indray aloha mba fa manampy ny resadresaka ohatr'izao koa nefa raha mba misy resadresahana ohatr'izao mba manala kely an'izay olana kely mba mety ho afaka eo mba hifampizarana eo izay any. Inona moa ramose ny maha mpiara-miasa sy maha mpinamana ato e? Nga tsika moa misy azo ifampizarana fa tsika samy tsika ato foana mihaona isan'andro. Ah, misaotra ndry, misaotra amin'izay. Aleo hitondra kafe kely ngambany ianao? Ah, tena aza misahirana akia fa tena tsy matelina niniana mihitsy, tena tsy malaina be mihitsy na tsy te, matsatso ny vavako tsy te hampidirako zavatra mihitsy na kely ary. Tena Ah, tena ok zao fa misaotra ndry, misaotra betsaka. Mirary fahasalamana an'i madama ary e. Misaotra akia. Mazotoa ianao ary. Ie, misaotra betsaka akia. Ty goûter antsika. Ok, antsika. Bonjour. Anaky, lasa lava be tao ny volon-dry. Efa ela akia no niandrasana an'io. Tsara ka. Merci. Ary tao niova akanjo tao ka? Nisy tache ilay tamin'ny maraina akia dia nisoloiko. Dia nody izany? Oh! Ndry koa ohatran'izay vao nahalala anah. Nenah ilay akia misy plan be foana ny fiainana e. Zay moa hialy soa hialy soa zay. Ndry. Ary miramirana be a! Milamina daholo ny zava-drehetra. Milamindamin-dratsy eo. Vao an-dalana e. Tsara akia izany a! Fa inona aloha ilay milamina e? Ny zava-drehetra. Ary ilay sono amin'ny fety izany efa milamina koa? Ndraiky aho koa. Izay. Fa angaha adinondry? Hum. Mbola ho relancer-ko ve momba an'iny? Hum. Hainà ihany aza izany ilay milamina. Sans importance akia. Ok ary e. Miky ny goûter? Ah, ok izy. Fa hono akia, misy zavatra teneniko an-dry akia fa aza atao mahatezitra. Inona ndraiky izany? Tandria, misy kiraro en promotion be zay akia hitako omaly teny Analakely a! Dia tiako be ilay izy sady mifanaraka be amin'ilay ravin-damba tadidin-dry ilay hoe ampanjairiko, eo ampanjairiko robe iny. Tsara koa izany ko. Eny hoa ka izay indrindra no ilako fanampiana amin-dry hoe sao dia mba sao dia mba afaka mampindrana vola anah akia ndry. Dia soloiko rehefa mandray prime de fin d'année tsika. Ao moa kia. Io indray ndry. S'il te plait kia, soloiko anie ny volan-dry e. Fa ohatrinona indray aloha izany ilay vola indramin-dry e? 100 mille akia. An? Manao kirarona 100 mille ve ndry? Fa angaha ndry tsy manao? Oh, tsy manao an'izany aho. Za akia manao e. Fa mba hafa kely koa izany. Fa izay hoa. Ok. Fa soloin-dry ny anah a. Soloiko hoa volan-dry dia merci beaucoup akia Alisoa. Efa indry manko fa za mbola tsy miondam-bola amin'izao. Mbola mitady ohatran'ndry koa aho mantsy amin'izao. Efa haiko ka. Soloiko hoa volan-dry fa aza matahotra. Mba tiako hita akia izany kirarona 100 mille anareo izany. Ndao hiaraka amiko e. Ndao hiaraka amiko rehefa mirava dia mijery azy eny tsika. Sa hividy ohatran'ahy koa ndry dia ampitovy tsika. Ampitovy? Hay, hay moa, azafady e. Hay moa i Alisoa tsy tia mitovy amin'olona izany mihitsy sady tsy tia mampitovy. Aiza koa akia izaho niteny an'izany e. Koa ndao ary izany araka amiko. Eny e, dia sady sady mety mahita zavatra hafa koa anie ndry e. Tsy voatery hoe vidy kiraro. Ok ary e. Raikitra an. Ok. Dry, tsy madama ve ki? Ie, izy mihitsy. Ary ho aiza ary izy izany? Ramose rehefa nitsena. Bonjour madame. Bonjour madame. Aiza James? Dada Ramose. Dada Ramose. James! Lasa nanao finalisation ana contrat any ivelany any izy. Misy inona madame? Inona tadiavinao ao? James ah! Sanga ratsy ohatran'izany. Misy James ao ah, tsy maintsy hitako izy. Andao fa any ambany izy. Any ambany izy madama, any amin'ny birao izy. Ah, nihazakazaka be teo izy teo. Ah, ndana akia, ndana. James ah! Andao fa hoentiko any aminazy ianao madama, aty ambany izy. Ndana tonga dia mandefa ho avy ah. Andao aty. Mademoiselle Alisoa. Oui, monsieur le DG. Ah, natika aty aminao aty aho. Ino tompoko? Ahoana tsara ny fandehan'izany incident izany? Hay! Ilay efa notantaraina dia an'i monsieur le DG iny. Hoe ahoana tsara? Tonga tao madame Noro. Nitady anao tao izy dia somary ahoana re ny ilazako an'izany e? Somary ni-panique kely tao izy e! Fa hono hoa nanahoana tokoa izy izay an? Eny e, mbola manao repos any an-trano izy aloha izao. Fa tsy tena zavatra grave be ohatran'ilay tamin'ny tantarainao izany. Fa izao no nanatonako an-dry aty hoa. Ino tompoko? Manam-pikasana izany handeha hanao vacances kely izay roa. Dia hanaovy réservation ana vol. Départ zoma dia dans deux semaines retour. Any Sainte Marie. Sainte Marie? Oui, Sainte Marie. Dia izay an. Vitanao réservation ana vol dia aza adino ny hôtel. Deux semaines. Ino ary tompoko? Ah, izay fotsiny no nanatonako an-dry aty ka. Hay, tsy misy zavatra hafa intsony? Ah, tsisy. Eny Zay, ary. merci. Mazotoa. Dia inona indray ary no ataoko amin'izany? Handeha hanalavitra anà. Ilay izy nefa tsy tokony hotapahana. Eh! Dia ahoana re izany? Manimba programa be koa rangahy izany e! Avy amin'izay tapa-bolana be izao any Sainte Marie. Nefa ilay zavatra tsy tokony hotapahana. Te hiverina hatramin'ny voalohany indray. Eh! Manimba programa tsy. Very maina fotsiny ny ezaka efa natao. Nefa dia efa tena kely sisa. Ahoana re ny atao e? Eo aho. Tapabolana be izao. Inona re ny ataoko e? Sa ve? Dia mody ataoko hoe tsy misy vol dia amin'izay ireo miverina ao anatin'ny une semaine. Izany koa ve dia mety ry Alisoa? Ahoana re izany no atao? Tena tsy mety izany. Zara ny efa tonga James iny ary e. Hoe zarany ary hiteny e. Aleo ry zareo hijanona ela be any, inona moa ny olana? Olana aminy? Fa tsika no lasa maty antoka very maina. Very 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 maina ny efa natao, very maina very maina. Hitako mba mamy hevitra. Hum, ataoko mahita anah re. Tsika tsy lany fika zany. Efa samy hanao an'izany amiko. Omenareo tapa-bolana aho dia doubleko koa ny dose-nareo miverina avy any. Zay. Inona moa ny olana? Doublena ny dose, ampiakarina, triplena mihitsy. Amin'izay lasa adala haingankaingana kokoa. Mety mankaleo daholo. Leo, leo, leo tanteraka. Tsisy ilevana tony, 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 mankaleo daholo. Oh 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 inona ity ry Alisoa? Jereo ange ilay trano e! Ohatran'ny nisy cyclone nandalo tato ilay ty e! Fa ahoana? Maninona ndry e? Zao kosa ve akia jereo zavatra, tony izao boky zavatra boky important be ne tony e! Trano izany kia tsisy dikany izany a! Azo alamina foana izany. Tsy izany mihitsy aloha izao ny olana. Ka efa adin'ny firy kosa ve akia za nampiry trano androany na dia izany aza. Jereo anie. Tony izao lamba vao avy Tsy efa miteny an-dry ve za hoe trano izany tsisy dikany mbola azo alamina izany. Tsisy dikany tony, tsisy dikany tony. Moramora ihany aloha na dia izany aza e. Eh. Tsy hain-dry mihitsy mantsy hoe inona ny olana amin'izao a. Fa inona ny olana? Misy olana goavana be. Goavana be ohatry ny ahoana? Ahavitana manisy cyclone be ohatr'izao ato an-trano? Efa miteny an-dry aho fa olana goavana be. Inona e? Mipetraha aloha ndry. Mipetraha aloha ndry dia tantarao anah tsara hoe inona ilay problème ndry indray. Mipetraha. Shh. Mankaleo kia. Tena leo aho, tena leo aho. Leo inona ndry? Aleo izay tsy tenenin-dry mihitsy e. Vatra. Eh! Maty antoka ankizy a! Tantarao aloha. Calme aloha ndry dia tantarao. Very maina fotsiny plan-ko akia. Efa nandaniako andro nieritreritra an'ilay plan. Plan inona e? Tantaraio inona ny very maina? Fa nisy inona? Andeha hono ry James sy Noro. Andeha ho aiza? Eh! Hanao vacances hono mandritra ny tapa-bolana be izao. Dia ny plan-ko ahoana? Dia inona ny olan-dry amin'izany nga zareo tsy manan-jo hanao vacances? Dia sa ilay vola ny problème ndry ilay vola anaovan'ny zareo vacances any? Tsy resa-bola mihitsy izao ny olana. Sa ilay zareo ampiarapiaraka any tsy zakan-dry? Tsy mbola any amin'izany mihitsy aloha ny olana ry Vatra a! Mba fantatry ndry ary e! Zay sy James anie mbola tsy mifamerina e! Tsy any amin'izany Ka mihitsy zay aloha ny indrindra olana. mantsy no tsy hitako izay problème ndry amin'izany. Ndry ary tsy mieritreritra ny hifamerina amin'i James akory. Tena tsy azon-dry marina an! Tena tsy azoko, tsy azoko mihitsy. Tena hoe tsy azoko inona no tena mahatezitra an-dry amin'izany, inona no mampikorontana an-dry amin'izany. Fa ny fiainan'dry hafa simba ny plan-ko. Mipetraha aloha ndry dia azavao tsara e! Calme tsara aloha ndry fa tena tsy azoko mihitsy, azavao tsara mihitsy hoe ahoana ny fandehany. Andeha hanao vacances izy, izy roa, dia inona ny problème ndry? Misy zavatra nataoko izay. Tsy azo tapahana ilay izy. Inona ity? Misy raokandro novidiako izay. Raokandro? Dia maninona izany? Aza mifanindry anà mihitsy aloha inona ny anarany fa fangaron-javatra be dia be io. Dia maninona dia natao indry ilay izy? Nankany amin'i Mama Rasoa aho dia hozy Mama Rasoa hoe tsy azo tapahana manao an'ilay izy. Mama Rasoa? Ie. Tsy azoko izany. Dia atao inona ilay raokandro dia tsy azo tapahana ahoana akia? Ndry za mihinana ilay raokandro? Tiako ity toa lalina sady be Tsy fanontaniana azoko be. mihitsy fa ndry ela be ny tantarako. Tsy efa hoe izay ilay plan-ko. Dia azavao tsara e, dia misy raokandro dia mifangaro be da be dia maninona dia tsy azo tapahana dia maninona? Io ny ampihinaniko an'i Noro isan'andro. An? Noro? Noro rahavavin-dry? Fa misy Noro iza koa e? Azavao tsara. Noro manko mankany am-piasana anay foana, mitondratondra an'ilay fatin-javatra hohanina tsy fatapantatra iny. Dia rehefa mitondra an'ireny izy an, dia sady irosoko kafe kely, dite kely. Hanapoizin'olona izany ndry? Ô ry Alisoa a! Inona e? Za anie tsy mamono azy e! Fa maninona fotsiny arany? Izany fanafody avy any amin'i Mama Rasoa izany ange ka tena resaka famosaviana e! Ary efa tena nahita mihitsy ny masoko. Dieny. Henjana be izany. Azo lazaina hoe mamosavy efa tsy mamono. Tsy azoko mihitsy izany, mamosavy nefa tsy mamono. Tandrio io raokandro io. Entiko hanalana an'i Noro eo amin'ny place-ny vetivety fotsiny. Fa za tsy mamono azy. Fa ohatry ny mampalasa adala izy io. Lasa adala? Amin'ny fomba ahoana akia? Tsy haiko! Hain-dry ihany ny hery hafahafa ananandry Mama Rasoa. Ô ry Alisoa a! Mampigadra anie izany zavatra ataon-dry izany raha misy mahatratra e! Ry koa ty toa taitaitra be za Ah, sady za akia tena matahotra amin'izany aho marina e! Tena mampitsangam-bolo mihitsy ny mieritreritra an'izany a! Jerendry koditra mihitsy ny ahy maheno fa ahoana tena hoe hanao izay hahalasa adala olona mihitsy ve ny ataontsika? Fa ndry ty ve aloha any amin'ny clan an'iza e? Nga ndry tsy amin'ny clan-ko indray? Aty amin'ny clan an-dry aho. Aiza ary ndry izany? Fa za tsy d'accord mihitsy ny hoe hamosavy olona tonga hatramin'ny famosaviana olona ilay zavatra. Na dia izany aza. Mieritrereta ihany aloha a. Ka inona ary ny plan tadiavin-dry ataoko e? Izay izao ny plan hitako tena mety be mihitsy. Tsika anie tsy mamono olona e! Na misavintsika Fa kely raha tratra fotsiny. amin'izany hoa tsika? Indrindra indrindra. Tsy tratra Ka amin'izany mety higadra tsika. mandra-pahafaty mihitsy anie raha tratra amin'izany e. Fahafahan-kiho any. Hoe tsy tratra amin'izany tsika satria inona ma- tsy mahatratra antsika? Za angaha hoe mankany an-tranon-dry zareo na miara-misakafo aminy? Ka ho fantatra hoe za mandraraka zavatra ao anaty sakafony? Efa le izy mody mandalondalo any am-piasana iny fotsiny. Mody le goûter hitondrany iny ihany, le hitondrany anay ao am-piasana. Dia iny ihany ny asiako kely. Dia indraindray sady arahako kafe sy dite kely. Tsisy mahatratra izany tsika retsy a! Sady tsika anie tsy hoe mamono azy hoa e! Fa manao izay mampalasa adala azy kely fotsiny. Mba indry moa izay plan-ko izay. Rehefa lasa adala izy an, tsy maintsy hitadavan'ireo hevitra. Miala ao an-tanàna aloha. Indry ihany ny toetran-dRazanakotomenakavy amin'ity matik'ambo ity. Tsy maintsy ho menatry ny fiarahamonina ireo dia tadavany fika alany ao an-tanàna aloha. Hay ny alalandriana mety ho tsaboiny any an-dafy any. Eo amin'izay malalaka ny place. Tsofoka moramora fotsiny tsika. Hein dia iza miteny an-dry fa tsy alefany any an-dafy iny tsaboiny dia sitrana dia tonga eo ihany izy avy eo? Pss. Sao dia velon-dry fa moramora ary izany mitsabo marary saina izany. Zavatra zanany olona tiany ve ki dia tsy ho tsaboiny tsara any an-dafy mihitsy no mety ho alefany a. Eny hoa ka izay teniko Dia salama an-dry izay. tsara izy izany dia ahoana indray izany ny plan an-dry manaraka? Hitantsika eo indray ny tohiny amin'izay fotoana izay ko. Fa tsy vetivety anie izany ry kala e! Hum. Ko raha tsy adala akia ko hanao plan vetivety fotsiny hoe tsy dia maharitra loatra. Na izany ary akia, tena ohatran'ny mampatahotra anah izany ka. Eny e, fa fa izy izany mbola rehefa le mihetsika izy izany na hoe raha adala dia mbola sitrana dia salama tsara izy avy eo. Tsy haiko indray aloha ny amin'izay e. Izay ifanarahan'izy sy Mama Rasoa fa ny ahy ny fantatro fotsiny dia tsy tompon'ny tena intsony izy an. Miala eo amin'ny place-ny izy an. Dia anjarako indray ny maka ny place-ny. Eritrereto tsara ihany aloha e. Eny e, ndry ary moa nankany Mama Rasoa tsy mba niteny tamiko akory ko izany ve ovaovako ao an-tsain-dry intsony hoe aza atao fa izay ny plan an-dry. Na izany ara mieritrereta ihany fa raha sanatria tratra ange hoa ka tena tsy te hieritreritra ny tohiny aho e. Nga moa tsy hain-dry hoe rehefa tiana hotanterahana ny zavatra dia tsy azo tabatabaina? Efa tena nandeha milamina ny plan-ko tao, efa kely sisa, tena hoe kely sisa dia tafita. Fa hopotehan-dry zareo amin'ity resaka vacances vacances ity indray. Sady amin'izay ve akia tapa-bolana be izao? Dia rehefa mandeha izany tapa-bolana dia ahoana ilay raokandro? Io indrindra no mampalasa adalina ako. Verina zéro indray ny ezaka efa mba vita. Hay kosa. Dia salama be izany izy miverina avy any? Mety ho salama izy miverina avy any. Fa ny zavatra miandry azy avy any mbola tsy fantany koa. Fa inona indray ny plan an-dry? Ataoko mahery be ny dose-n'ilay izy. Soa! Calme ndry fa tsy maintsy tafita tsika e! Avia kely ianao aty, mila anao aho. Ohatray. Tonga nasesiky ny razana koa iny. Maninona moa? Mahazo ianao ry madama androany. Za mihitsy no adalaina vao maraina aty. Aiza ianao ry malalako? Une goutte fanafodin'ny anti-crise an. Aleo ampiana kely. Deuxième goutte fanafodin'ny crise ny quarantaine. Troisième goutte, quatrième goutte. Aleo atao maromaro mihitsy. Izay afaka ny hadalana. Dress. Sao dia misy No farany. Avy any manala fahakizitina na manala sira na manala rehetra. Audio! Sao dia mangetaheta ianao? Efa nitondrako zava-pisotro mantsy. Mipetraha ianao. Misaotra betsaka. Tsy ao ange Monsieur James e! Lasa naka rivotra kely izy izy sy Madama. Miaraka amin'i Monsieur Ndriana mivady. Haiko tsara izany e! Haiko hoe lasa naka rivotra izy mivady. Fa sao ianao mihevitra fa hoe i Koto no vonjeko aty? Aa! Hay! Ka inona ary izany ny azoko atao amin'i Madame Catherine e? Izaho no afaka hanampy anao. An? Petraho ianao tsara. Tsy haiko izay zavatra ataonao. Mipetraha ianao tsara. Izay ihany no averiko aminao. Ny asanao atao tsara dia izay. Tena tsy azoko mihitsy anie ny tianao holazaina madama e. Tsy manana porofo aloha aho e. Fa ny zavatra tsapako an, dia hitako hoe tsy milamina fa misy zavatra ao ambadik'izao zavatra, ao fiainan'i Koto sy Noro izao. Dia hoe za ve? Fa iza indray? Tena fanendrikendrehana be kosa anie izany ataonao izany ry madama e! Tena diso tafahoatra loatra! Ka raha izao ara ny hoe hoentiko ity dite ity, izay norosoanao ahako fotsiny amin'izao nefa tsy nangatahako akory, dia miteny ianao fa madio izany? Fa tadiavinao inona ankoatry ny dite no ao anatin'io azafady? Hay! Tsara izany raha dite ka! Fa ohatran'ny sarotra inoana ny hoe olona salama tsara dia lasa tsy tompon'ny tenany rehefa avy ety aminao. Iza mahalala izay zavatra arosonao? Ekeko hoe be dia be ny tsy fitiavanao ahy. Fa ny fanendrikendrehanao kosa dia tena laviko velively. Fa maninona moa izany lazainao fa mamosavy ny vinantonao? Mba ataovy am-piheverana ihany ilay izy ry madama a! Olon-dehibe tsika samy miresaka eto. Fantatro izany. Fa be da be koa nge ny te hiditra ho Razanakoto e! Sahala amin'ny anao izao dia tena mikaom-beraka mihitsy ny natao izay nahitana nahazahoana zaza. Hay fantatrao izany? Noheveriko fa mba tsy fantatrao kay. Na dia nanatitra kilalao singany indray ary aza mbola tsy nataonao. Za tsy manam-potoana laniana amin'izay zana-baratra. Nefa dia taranakao. Mbola voaporofoina izany. Ary izao, tsarovy tsara ataovinao ao an-tsaina fa ny zafikelin-dRazanakoto dia i Ana ihany. Ankoatran'izay tsy mi-existe. Foana tanteraka. Fomba ahoana ny hilazanao fa foana toy ny tsy misy ny zanako? Zanaky ny zanakao? Zafikelinao? Ka iny vola arotsaka aminao isam-bolana indreny ka, nandritra ny efa-taona. Ha! Hay fantatrao koa ny fisian'izany? Hay se, fantatro tsara mihitsy ny vola arotsaka aminao isam-bolana. Sao ianao mieritreritra fa ny zavatra miseho aty am-piasana aty dia tsy ho takatro, tsy ho fantatro ny teti-dratsinao? Izay ange no ilazako aminao e! Mipetraha tsara! Fantatro hoe tsy mahafaly anao ny fisiako, ny fisian'ny zafikelinao koa. Fa ny fanamelohanao anah hoe amisavolona kosa tena tsy ekeliko velively. Ka izay indrindra. Heloka bevava anie izany ramatoa ity e! Izay indrindra no ahatongavako hitondra an'ity porofo. Toaka ny tendrony ty. Sady izao ange e, tsy fahalalam-pomba izany hoe tonga dia mitondra zava-pisotro aman'olona ao anaty kaopy. Fa tadavinao arosoko amin'inona izy io? Arosoko amin'ny sotasy? Izay mihitsy no ahafantarana hoe SP ianao. Izao ary no izy e, raisinao tsara an! Rehefa mitondra zava-pisotro aman'olona dia na entina amin'ny karafa na amin'ny tavoahangy. Dia le olona no endrasana handraraka azy raha te hisotro izy na tsia. Fa nenao tonga dia entina amin'izao avy any. Tsy fantatra hoe inona ny ao anatiny. Na dia izany aza, ekoeko hoe tsy fahalalana sy tsy fahaizana no nataoko hatramin'izay. Fa maninona moa no lazainao fa nanao ny tsy fanao aho hatramin'izay? Eny e. Raha diso ny eritreritro an, dia hiverina aty aminao ahako manatitra ny kaopy sy ny findra ny fialan-tsiniko. Ho hamaivaniko ny olanao. Amin'izay koa ianao afaka amin'ny fivezivezena. Miandry ny fialan-tsininao aho sisa. Iny, hitako fa ampy tsara ny ao anatin'iny. Mafana. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo.